Hijery hoe ty misy azo amboarina. Ty lalakely ty haingana dia haingana nareo fa dia hevitra an-drazana tsy fa sokafako fotsiny sao dia ozy nareo mialà any. 200 eto amin'ny tanànan'Antananarivo no mandray fitenenana etoana. Amin'ireny fanariana fako ireny aho ndao handray fepetra isika androany. Tadiavo ianareo olona iray, roa, izay io fotsiny ny asany. Mety tsy voatery hiasa isan'andro izy an. Nareo mandamina azy. Mety hiasa indroa isan-kerinandro izy. Mety olona roa ny hiasa eo mba tsy hahakivy azy. Isaky ny 2 andro na 3 andro ny ataony dia izao, manangona an'ilay izy mba hiavosa eo akaiky eo. Mampiditra an'ilay izy raha azo atao ao anatin'ilay bac fa ny manangona farafaharatsiny an'ilay izy ao dia manadidio an'ilay izy ao. Andao re izay no ataontsika tompoko. Ireo olona ireo tsy tokony indroa isan-kerinandro ny hiasa eo na intelo isan-kerinandro fa tena isan'andro mihitsy miandry an'io bac ordure io ary dia io mihitsy no tena tokony fototra fototr'asany izany. Dia zay zany mbô mangataka asa atao hoe asa goavana mihitsy atao hoe poclain reny mihitsy zany hisokirana an'le fantatra fa tsy dia tena atao immo loatra satria efa be dia be le fotaka dia manjary lasa tsingevana le rano. Dia indrindra indrindra koa iny akaikin'ny biraon'ny fokontany iny misy an'ilay rano midina avy any amin'ny faritra avo ireny izany. Dia vato sy fako fotsiny misy rano isan'andro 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 an. Raha voadio ny lakan-drano androany an, dia rahampitso efa tsentsina indray. Ka mandra-pahatongan'ny volana avril iny an, vao vita. Ary iarahana amin'ny deuxième rehetra rehetra moa izany ny resaka fako efa voalazanao teo koa fa dia esorina mialoha anao amin'ny resaka milaza hoe ame mot fa dia iarahana manatontosa ny asa Andriamatoa Filoha. Ankoatra ny fanadiovana ny fako dia ny lalana. Miezaka isika manamboatra ny lalana, be ny simba noho ny orana. Mahatsiravina mihitsy. Be ny manaraby, manenjika. Fa maninona no tsy atao? Tsy mbola nisy ohatran'izany eo hatramin'izay. Fa misy antony izay tsy azo anoharana. Fa za kosa nefa nanome baiko fa tsy maintsy atao io na inona na inona. Raisiko ny andraikitra. Na mbola hamerina hanao ny fanindroany ara ataontsika io. Tsy maintsy amboarina ny lalan'Antananarivo satria Antananarivo ihany koa Madagasikara. Misy ihany koa an'ilay rocade nord est iny izay efa projet efa ela efa manomboka, mino aho fa ho ampidirinao ao anatin'ilay projet ana lalana anakiroa efa noteneninao teo. Ny mpiara-miasa rehetra moa izany dia efa vonona amin'ny asa ary tsy nikely soroka n'inon'inona zavatra ampanaovina azy dia vonona na andro na atoandro na alina ka dia manantena izay fiara-miasa izay tompoko dia misaotra betsaka. Tsy maintsy mametraka lalàna. Izay no fanirian'ireto olona rehetra ireto ny amin'ny hoe mba handinihina ny lalàna miaraka Andriamatoa Filoha eo am-pametrahana an'izany fa izaho dia mino manokana Fa raha vitantsika ny mametraka an'izay an, sady tsisy ny fako, ny lalana voakarakara ary ny karama ho tsara dia Io fako io an, raha ohatra ka tena mandeha amin'ny normal ny fakana an'ilay fako an, tsy misy io tompoko. Raha ohatra ka ampy izany ireo fitaovana fanesorana fako ireo dia toy ny camion izany. Ametraka anao zahay fa vonona ny hiara-hiasa aminao amin'ny fampandrosoana an'ity tanin'i Madagasikara ity. Aoka anefa tompoko, tsy Antananarivo renivohitra ihany no jerena fa jereo koa Madagasikara fa ohatranay izao avy any amin'ny sisiny any dia mahita fa tena mijaly mafy ny fokontaninay any amin'ny sisiny any. Hevitra vitsivitsy no tiako hotsoahana kely amintsika amin'izy io, dia ny hoe ny fokonolona no fototry ny fampandrosoana. Any aminareo fokontany no fototry ny fampandrosoana, ary any aminareo no fototra izay irindrany eo amin'ny lafiny eo amin'ny fiarahamonina, amin'ny kolontsaina ary ny tontolo iainana. Mahazara manokana zay eto.